atolotra messenger international ho anao afabel varavarakely itsiriana mandrakizay avy amin'ny boky sariny mandraka izay nosoratany John Bevere mpanoratra fantadaza fizarana fahatelo dia nentina taty afabela zany izy dimy menada lasa alohan'ny fitantaraka ianao zany Petera ohatray azafady fa zaho ne mpanao gazety tia manontany teny izay sady mametra-panontaniana no manadiaty azoko ka toy izy ary azafady dia tianao fantatra zany no toyany a ye zany mihitsy ya voraiko soavaly misa 2 no narivatra nandritry ny alina ary miaramila mpanjakana iray avy tao an-damosiny miaraka amin'ny tanora indelita ao ariana vao mangiran-dratsy dia tonga tao amin'ny renirano nandongony izy ireo tsy ankiato mihitsy ny fandehan'ireto miaramila mpitaingo soavaly reto oentiny zareo atsika reto mahatsika maro lamina ianao raha ty tena va tsisy olana io fa rehefa niananakaiky ry zareo dia nahita tonelina lalana miafina mitarika makany amin'ny fanamban'ilay renirano ay ve misy tonelina amin'ity toerana ity raha ty ao tsara ve anao e zany tsy milamina mihitsy amin'izao fa ataony zareo inona ty tsika tsy olana io ringa maleo halay vo milamina rehefa nipoitra avy ao anaty tonelina ary izy ireo dia indro fatazana ny tara-pahazavana amin'ny loko mavo ny gabe masoandro vao miposaka mamakivaky ireo lohasaha ka mamirapiratra ireo ravikazo indraindray dia miato kely ireo miaramila mpanjakana ka manome sakafo hohanina tsara izy zany mba miray hoe za misaotsy tsara fanahy reto miaramila reto nefa kosa mangina be tsy miteny ka raha vao misy endelita mametraka fanontaniana dia mitovy foana ny valiteniny hotenenina aminareo amin'ny fotoana mamety daholo ny valy dia miverina fivanianina taondray ho amin'ny sakafo hohanina tamin'ny andro fahatelo dia nandeha tendrombohatra miteza dia miteza izy ireo ohatra ny manidina eny amin'ny lanitra reny mihitsy fa raha vao tafakatra dia ry amin'ny tapony ay io jereo ringa vao fitaka afabela io ilay tanàna kantokanto no manjelanjelatra eny ambaniny tarafin'ilay masoandro ny maraina manjelanjelatra toy ny firavaka misy zorony mamirapiratra rehefa nandalo ny vavadiny tanàna ary reto miaramila mpanjakana ireto dia nasainidina daholo ny tsirairay tamin'ireo mponiny endela ny entiny ka dia nandeha tongotra na raha nyreto mpitandro filaminana ireto dia inona ary zany hevitra ao amin'izao raha tsara tena be voninahitra be tsara lavitra mihatra ny eritreretiko e tena tsy ananokamo tena misy kely afabe tsy efa miteny aminao ve zay ringa maleo fa dia inona tsony no lazainy azafady fa tsisy hevitra tsony tena tsy ahetreretana ny habe an'ity toerana ity ry radava avy aty jereo ange ilay voninkazo ye tena mahagaga marina raha mbola nahita loko sy bika ny zavatra oatra izao fa voasy foelombelona daholo ny zavatra rehetra aty henoy misy feonkira tsara jereo koa nge le rano le rian-drano ary le renirano ka azo hitarafana be mihitsy sady mitifitra miparitaka dia ahoana ringa malio tsy hitako sy dia samy nentina any amin'ny efitrano lehibe vita amin'ireny marba ireny daholo ireo mponina tao endela misaraka ny lehilahy sy ny vehivavy samy nentina tamin'ny efitrano mitokana ny tsairay avy ka ao no anariana ilay akanjo feny vovoka nentina avy any endela ary samy ampandrona amin'ny rano mikoriana sady manimanitra ho afabela samy nomena akanjo vaovao manjelanjelatry ny loko daholo ireo mponina tao endela ireo dia niangona indray teo mikanja tsara dia tsara izy reto toerana izay nandraisana azy ho any amin'ny fiaraha-misakafo be sady matsiro ny zava-pisotro tsara dia tsara ary ny sasany dia zavatra tsy mbola hitanao izany tiako ty toerana tika nareo koa ve mahatsapa an'izany ohatra ny hoe fa taty za taloha ie za koa mahatsapa an'izany ohatra ny hoe tafody an-trano zany sika laza amiko daholo zanareo hoe tena misy amin'ny mpanjaka jelena izany saty zany ho fantatrao ihany izy rehefa tonga ao ianao e mpanjaka tsara fanahy izy hitako amin'izay sady tsy mampino mihitsy aloha hoe zany tonga eto amin'ity toerana ity tsara rehefa tafaraka aminay aty ianao e tadidinareo ve la samy nanoratra ny fiatomboany anaran'ny teo ambody azo iny tsika e lay rif
fa ohatrany hoe voasamy amperinasa atao endela isika ny tonga dia nentina niakatra lasa moa zany ny fotoana dia tsy miverina intsony tsy maninontsony zany mbola tafaraka ny antsika ny endelita nampandrosoana tao amina efitrano lehibe iray voaravaka andry avo dia avo vita amin'ny tena volamena petahana firavaka sarobidy eo alohan'ny toerana ijoron'ireto mponina tao endela ireto dia misy varavarana roa lehibe mirefy 30 metatra mahery ny avony io no hidirana ilay efitrano lehibe efitrano fitsarana Deoetamizanao zany tsika zao hoe aiza daholo namako teo azafady hoe aiza no misy atsika zao esory amiko ny tananao azafady Jeline mpanjaka aleo hoe jereko be fitiavana mamindra fo tsara fanahy iny tsara fanahy ngavapitaka be io maleo tena ohatrany somary atsasa zany ianao tongava saina efa ty efa belitsika zao namana eny e zany mihitsy fa mba efa hitanao ve namatsika sasany tsy efa rerata fantatro amin'izay tsy disy toerana kay gamaleo a fa misy inona e ohatrany taitaitsakoa io ampilamanao kokoa zao no mahafantatra fa ty koa ngamatsilo e ngamatsilo ve miarabanareo rehetra fa lo mahitanao tompoko fa inona moa ny antodinao aty nangataka fahasondalina mba hanatrika ny fitsarana an'reto mpianatra taloha amin'ny seza fiandrianana e tena tsara panahy zany maleo tena tsy nahitanao mihitsy hatramin'ny sortie de promotion mialatsiny tena nampanenina reny zavapoana lazaiko tany andely reny baribary be zao fa adalana nataoko mba naniry ihany hanampy anao bebe kokoa fa ngamatsilo aza diny kosa fa za nge tsy mba ponina ratsy tao andely nanao izay azoko natao ihany efa tonga ny fotoana e tsy azoko fotoana iny miaino nampiatsona eto ianareo mba iseho eo anatreham-panjaka lehibe Jeline ao amin'ny efitrano fitsarana ka ny antsona voalohany dia inga maleo tena za ve hiaraka aminao any a misaotra ngamatsilo tsy haninona zany io namana mirary soa e misaotra tsy mbola nahita farafarana ngeza be ohatroatra amin'izay miainako maleo a mandrosoa enjana be mandeha amin'le izy faly aloha fa miaraka amiko ianao ngamatsilo mpanjaka be fitiavana sy famindrapo be fitiavana sy famindrapo be fitiavana sy famindrapo be fitiavana sy famindrapo gavafitaka jereo raha tsaratsara ty tendry reradava singa vaovitaka mitady anareo foany zay teo a ngamaleo zao ny voantsoany efa rena izy teo ka ahitany Jailina ihany tsika no mifarany manana fomba fitsarana mano Jailina asa hoe anahoana zany tsika eo natrehany seza fiandrianany ie asa hoe nanahoana zay ngamaleo tena be fitiavana famindrapo fitiavana famindrapo maleo tena efa akaikitsika anao sy Jailina rehetra sisy zao atreo tsara izy ary nitorohevitra aminao dia mandole eny mazava ho azy tokony afantatra sy anaiky ny rehetra fa izao no mamantatra ny saina sy ny lalina ao am-po ka izao no hanomenareo tsirairay avy araky ny valinasanareo arak'izay mendrika azy avy ngamaleo teny tonga ary ny fotoana anaovana tatrany amin'ny fitantanana napetraka taminao eo ambon'ilay efitrano lehibe dia misy jiro fotsy mangatsakatsaka be manazava ny efitrano lehibe mitifitra makiny amin'ilay aingon'ny kristaly eo amin'ny tendro seza fiandrianana ilay jiro be ka manome loko anarivo mizarazara miova ho sary ny ngamaleo ireo izay manome loko maro ary miseho ihany koa ny fiainany
tsy misy fiainana zavaboary miafinariny fa ny zavatra rehetra dia miariary sy mibaribary ho anatrehany ary tsy maintsy manatrika azy isika. Tsisy miafina. Za tsy mino Anjelina zany. Inona? Ny fonoko dia reny tantara rehetra ireny dia angano sy arira daholo e. Azafady a, efa lazaiko aminareo fa angano daholo reny. Nareo koa miala amin'ny fisainana teriterinareo ka fataro manina fa aza manaiky be fahatano a. Aza midaladala? Nareo ny tena dala e, ary ngamatsiro ny mpampianatra dala be. Efa na dia misy azy Jelina zany dia tsy hoenitra be amin'ny fitsipifezana ohatr' zany izy e. Mbola nisy fandraikirekena ihany zany. Ajanony rangany resaka ohatran'izao ohatra tapitapy mihitsy ianao a. Sady zako hoe faleo e sotra mety ny fampiasam-bola nataoky nanovatra volamena dia nandeha tsara mihitsy ny sery lamima mihitsy ny fiainana mirereny amiko tsara mihitsy ho ny mpanjaka Jelina. Mpanjako farafakeliny kosa mba benony raha tsy vitako ny tsara vitako e ary vonina mihitsy handray ny fanotsiana izay ataonao. Birakidrara hita ao amin'ny boky ny fiainana ve ny anaran'ny maleo tena? Tsia. Inona ny dikasa? I maleo tena meloka ianao satria ny fidianana toetra ratsy. Asa tao zany. Entina any amin'ny tanàna aolo ianao zao. Any no andaninao ny androm-piainanao sisa amin'ny fijaliana feno aizina tsy misy antenaina sady mandreny. Tompoko, fanahoana? Satria tsy nino ahy ianao. Efa nampianarina ianao fa raha tsy mino fa izao no izy dia ho faty amin'ny fahotanao tokoa ianao. Tompoko, kanefa ne? Ary tsy misy famonjena amin'ny hafa fa tsy misy anarana hafa ambany lanitra omena ny olona zahoany famonjena. Ry mpanjako, ahoana kosa zany ny zavatra tsara rehetra vitako? Moa ve tsy mba manonitra ny ratsy vitako reny? Tsy misy akely sy habe ny fandikanany lalàna. Fa ny olona izay manaraka ny lalàny Jelina nefa mandikana dia iray kely fotsiny azy dia meloka toy ny olona mandika ny lalàna rehetra. Dia ahoana zany ny azahoan'ny olona famonjena raha izany? Ifaharetana azavao amin'ny maleo tena. Moa ve tsy efa niteny taminao ny mpampianatra anao ry maleo tena fa fahitantsisaka manokana ny namonjeny Jelina anao rehefa mino ianao ary tsy avy amin'ny asa vitanao zany fa fanomezana avy amin'ny Jelina. Ny famonjena dia tsy mba valisoa avy amin'ny zavatra vitantsika mba tsy hisy ireharehantsika. Efa ela no nandoavako ny sazy vokatry ny lalàna izay efa nodikaina sy hodikainym-pona rehetra tao endela. Tsy misy mihitsy olona hijoro tsy manan-keloka eo anatrehako na koa afaka manafitena amin'ny famadihan-tanindrazana. Fa noho ny fitiavako azy rehetra dia ny tenako mihitsy no nandony vidiny izany. Ka ny famonjeko dia fanomezana tsy hitambazana. Tsy ny asa soa vitanareo mponina ato endela mihitsy no atafiditra anareo aty afabela. Tsy ho izany mihitsy fa amin'ny alalan'ny finoana ahy ihany nefa mbola nilavinao ihany ny zavatra natolotro mba hahavelona anao. Voasoratra hoe fa ny maty kosa tsy mba mahalala na inona ary tsy manana valim-pity intsony izy fa adino ny fahatserovana azy na ny fitiavana na ny fankalalana na ny fialonana dia samy efa levona ela sady tsy manana anjara intsony manak'izay aty amin'izay atao ambanin'ny masoandro izy. Raha mba niaino manko za tamin'ireny. Ry mpanjaka Jelina ianao angaika mpanjaka be famindrapo e. Nampianarina an'izany mihitsy zay tany an-tsekoly ny endela. Eny, feno famindrapo ianao. Mpanjaka be famindrapo tokoa aho. Ary zany no antony nandefasako anao hisafidiananao andanin'ny andro tao endela anaovanao izay tianao atao dia nifidy tanteraka ny toetra ny dagona mpanjaka maizina ianao. Tsy ho be famindrapo sy marina ary be fitiavanao raha toa ka velako mandoto ny fahadiovan'ity tanàna ity ny toetranao feno fotonatena maloto ampidi-doza nyity afabela tsy manatsiny ity izany. Ka ilay toetra nofidianao indray no iseho ka handoto ny fiainan'ny olona madio anarivony. Efa nisy safidy ny fomba fiainana ratsy ianao dia azo nisahazanao toy ny olona rehetra manaraka ny dagona. Raha toa ka ny sazy latsaka noho izay efa nomeko azy no omeko anao
dia ho pitarika tsy marina aho ary tsy izany mihitsy aho. nefa tompo izay manamavo ny teny ary ringana fa izay matahotra ny didy azo valipiti. Ry miaramila, afatory ny tongotra matana ka esory izy ka atsipazo any amin'ny maizina any velana any no isy fitomanina sy fikotsoanify fa maro no natsoina nefa vitsy no vidiana. edoko asa toanareo azao e miala maleo teny tsy metatanareo magatonareo aza e sia ry zanako. nanahoana ary izay maleo tena any za koa zany mba manontany tena sira alova tsy maninona izy tsy ihany azoko antoka aloha izy engeka nandany tselina nandrety ny androm-piainany aleo anotaninany nga masirasira fa tokony fantany an'izy zany aleo tsy manontany anazy ka fa inona daholo ary ny anton'izao miaino hiatrika ampanjakanao tsy hoely ianao efa nandinika amin'ny fonao sy mivokatra azonao izy mahalala ny fonao izy fantany ny anto mandrisika anao ny fisainana sy fahatsapahanao ary koa ny asanao tsy misy na inona miafina aminy fa tary kosa fa marina ny fitsarany ka ny olona tsona manaraka dia raha ty tena ny anarako ve niton'olony teo ny anaranao zany angamba satria lehibe ny tanàna ny endela ny fitianany amy aloha efa fantapantatro ihany fa io ampitenena ny tolo mantsy milaza ny anjara toeram-panapahana ao afabela ary possible mihitsy fa anao zao raha ty tena afandray ty raha ty tena ringa matsilo faly a mahitanao za koa faly mahitanao ady tenenao amiko hoe reo seza fiandranana reo ve le seza fiandranana ny lehibe e ary ohatra ny misy vitsivitsy mbola tsy misy olona seza fiandrianan'ny andrina miara-manapaka reo andrina miara-manapaka ohatra ny mahaliny zany manatona ty ay reto varavarany ay ngamatsilo misy namako taloha hitako hoe mahazo mahazo ka mahazo raha ty namana ianao ve io fa tsy raha tia namana intsony ny anarako aty efa mahony tena ohatra ny hafahafa zany fa manina nefa ianao no aty amin'ny bafon aty tena aja lehibe no mipetraka ato amin'ny trano fiandrianany jialinina naizanaiza fa raha ohatra ka mba fantatro tany endela ny zavatra hitako zao dia ho hafa mihitsy ny fomba fiainako tany mety ho akaiko kokoa ny mpanjaka ao ankehitriny tsy azoko ianao nge ka ponina manana maizy azy tao endely ianao ny tantana restaurant raha inisan'ny malaza indrindra ary nanome betsaka mihoatra noho zay rehetra nanome dia ahoana zany ny fanomezana mena mandry isakariva reny reny ane dia nataoko fotsiny mba azahoana terasilazy fantatro ihany koa fa hoe reny zany no azahoana mpanohana tokony ho ny hainy tenin'ny jailina nefa zao ny lazainy tamintsika rehefa manao fety ianareo dia asao no mahantra ny mandringa ny malemy ny jamba dia ho tahiny ianareo satria ireny tsy mba mahavaly soa anareo fa ho valiana kosa ianareo amin'ny fitsanganany marina ho fahazoako tombotsoa nefa no nataoko tamin'ireny famanana ireny fa tsy ho tombotsoan'ny mpiara-monina dia ahoana nefa ireny fandraisana ao anjara nataonao tamin'ny sekoly ny endela ireny apahany kely ihany rano marina reny nomeko reny nanangona be avy amin'ny tombom-baritro ny restaurant satria natahotra ny tsy ahomby nataoko aminona eritreritra fotsiny reny ka nyreny nomeko za koa mantsy mba nanondray anjara tamin'ny fanomezana ny sekoly ny endela fantatro ka asariana ahoana zany ny azo ao rehefa natao jeritodika ny fiainako dia hita mazava fa zay netinety tamiko ny nataoko izay netinety mba ho lazako fa tsy ny voninandry ka za zany zao no anisan'ny mponina ambany indrindra amin'ity tanàna ity nefa dia mbola eniky ny hatsarany ary tena tia izy andraso hoe
hoenao hoe mponina ambany indrindra tianao ambara zany misy sokajy ny olona ty eny karazany misy ihany aloha tsika koa ny efa nampianarina izany tany indely na dia maro tamintsika azany tsy nihevitra izany tsara mihitsy saingy tao anatsika kosa dia nalala tsara raha ny marina eniko ny fisainanao rehefa niditra teto amin'ny tevitrano lehibe ty ianao enao ny hevitra ianao fa omena seza fiandrianana asa raha marina zany eny ataoko hoe angamba za enao fisainako rehetra zay ny tianao lazaina eny izay rehetra no mandre zany izay reto izay velona zao dia manana tanjona sy fikasana manokana ho an'ny mpanjaka izay ny kely indrindra ato amin'ny fanjakana ny bafon no anjaranay aty izay koa ty mipetraka amin'ny tanàna amin'ny tany marina ka ao zay dia tena miasa mafy ny olona izay tsy nivadika tao indela kosa dia reo hitanao ampovoan'ny efitrano lehibe ary reo olona eo aloha indrindra reo dia olona izay nakato sady natoky ary nanaraka tsara ny mpanjaka fony mbola tany endela izy ireo zany tena sambatra indrindra satria izy ireny mantsy no mipetraka any amin'ny tanàna mihaja sady tsara tarery ampitandrefana morontsiraka ano ny mpanjaka no mipetraka ka reo olona reo no mahazo tombontsoa hipetraka any sady miara-miasa aminy reo ny lehibe indrindra amin'ny fanjakana hitako raha ty tena fantatro fa ijelinina dia mpitarika marina sady be fitiavana tsy misy amin'izao zavatra ary rehetra zao hisy raha tsy hisy ny namoronana azy tombontsoa lehibe no monina amin'ity tanàna ity eny fa na dia ny apahany kely indrindra azy manatona raha ty tena mampieritreritra be andraso hoe mpampirisika very ilay mpampianatra atao tsikoly eny izy io mahazo miresaka aminy ve mahazo ka andriamatoa mpampirisika miaraba raha ty tena somary misafiritaka ihany ato satria ianao nisan'ny mpampianatra lehibe Angeline ary ny anjara toeranao tena nisan'ny nalaza indrindra tao an-tsekoly dia ahoana moa ianao zany no aty amin'ny bafon aty eto toerako ka iza kely indrindra ty amin'ny fanjakana efa bela any amin'ny tamarina no mipetraka ary plambie ny asako any inona anisan'ny olona kely indrindra ty ianao tokony isan'ireo re amin'ny seza fiandrianana ery ianao tena tombotra ndraikitra lehibe tokoa aloha nampampianatra na lala Angeline nefa tena raraka petraka ny antony fa tena tsy azoko tsy fadaja mihitsy zany le fampianarako le zavatra tsara tamin'ny fanompoana Angeline reny foana na indraindrako dia naprisiako foanafoana mpianatra mba hanao izay atratrara fahombiazana nefa tsy mba nampitandrina azy ny fandrika sy ny fahalavona mety hitranga amin'ny fiainany tsy mba nampianariko azy ireo mantsy ny tanjona marina indrindra ho amin'ny fiainana dia ny anao sitraky Jeline ny ompitenenany tolo mantsy milaza mazava tsara mihitsy fa tolotsay Jeline ray matolo mihitsy hoe tokony toriko tamin'izany na mpianatra mihitsy saingy nanamaivana ilay hoe mampitandrina nanangana fiainan'olona maro nefa voninahitra kely ihany no nomena Angeline tamin'izany betsaka mihitsy ireo mpianatra no mipetraka any amin'ny tanàna olo amin'izao ka marina tsy izay nasoa amin'ny mpianatra mantsy nomeko azy fa izay ny ilainy nalaza mihitsy mantsy ilay fitenenana tamin'izay hoe milamina daholo kanefa tsy esy laba zany tao za vao maika napirisika azy andeha ampifitakana azo azy na dia sasany ihany azy ny tonga taty afabela dia maro amin'izy ireo ihany koa no aty amin'ny bafo amin'izao mipetraka le vao niafy teo alohan'ny seza fitsarany ilay fotoana sy ezaka no laniana foany nefa za mba nalahelo ihany koa no namana lasa ray tanana olo ohatrany teny ianao hoe afo ngasy tadidiny toaly hoe ompitenenany tolo le hoe niasa tiraray dia ho za toetreo amin'ny afo mba ahitana namendrika na tsy izany raha tsy levon'ny afo izy dia azo valisoa mpanangana fa raha toa kosa ka levon'ny afo dia ho faty atoka be na lay mpanangana tena ny mahatombo Angeline ny fototra izany ary raha tsika malala fa izany lalana azontsika miditra any amin'ny fanjakany kanefa raha lasa tompontsika izy dia tokony io ny fototra nanganantsika zavatra rehefa nitsaraina tamin'ny alala noam-pitenenany tolo ny asako dia hita fa nisy tsy amby teo amin'ny fiainako no mivagniko le fahefanana nanako tokony hampisy fiantraikany teo amin'ny mpianatra ho amin'ny fidirana ty afabela ary very tanteraka ny valisoako andriamatoa mpampirisika tena malahelo kalongany tsy mpampirisika ntsony ny anarako amin'izao ny nomeny Angeline anarana zany ianao efa nataony hoe nahetra ny anarako amin'izao manatona raha ty tena kamatsilo tena manomboka manontany tena hoe eferinao ve fa tena hoe mba nanangana ny hafa tokoa sa nampiasa nireny olona reny hananganana fombiazako manokana
ary koa moa ve tena mba ho voninahitry jelina nanapahako be ny tanàna sady ho voninahitro manokana za dia mpampianatra anao fotsiny fa jelinna no mpitsara nefa sy eo amin'ny fotoana antaolany zavatra rehetra e fa misy zavatra tsy toy mahazatra ho avo mariko arakaraka ny andehanantsika lavidavitra no ahitana kokoa an'ireto olona reto olom-panjakana ary iretsy amin'ny laharana reto tsy tohatra ny samy manana satroboninahitra sy te-panapahana daholo ka eto afovoan'ny mpiara-manapaka amin'ny jelintsika zao ny zavatra mahagaga be aloha izany dia amin'ny mampanapaka azy ireo tena hita mihitsy le fitiavana be misolotra amin'ny maso ho azy zany nandritra ny nabe ny tanàna taloha dia tena mba niezaka ihany any be fitiavana angamba io toerana io mba hanako angambana io okaloha fa misy inona ity manatona antsika ity noko fa tsy aiza kosa e mpanapaka ihany koa ve izy io sekretera tao amin'ny fiadidinany tanàna izy fa maninona izy manana seza fiandrianana fa inona taditinao momba azy ia tsy dia misongadina loatra izy izy mantsy karazan'olona mangingina zay tao jereo nge mandohalika eo anatrehany daholo miaramila mpanjakana raha ty tena manahoana tonga soa ty afabela nasaindrelina miresaka aminao mialohana nantonanao azy raha faharetana moa no afantarana ana iray amin'ireo mpanapaky jelina ty afabela fa ahoana moa mahatonga anao aty azafady tsy tena zay no tena tiako hitenena anazy aza menamenatra izany tsy azo afenipenina aty zany fitapitaka izany tsy maintsy mahizy ianao aty tany andela ianao ny raharahabe ny resaka endrika sy laza lasa nanofana ny hafa hiteny amin'ny fomba feny fitaka izany tena zava-dehibe ny resaka teny fa mbola mavesa-danja noho izany fikasany fo satria tena mibaribary be zany aty ary ho fantatrao tsara zany rehefa tsaraina amin'ny teny rehetra izay nytenenao tany andela ianao ny teny rehetra nytianao tenenina zany hoe singa teny rehetra nataony fampiresahana ny teny rehetra saroby ny fananarana nataony tompontsika jelina afaka mahazo antoka ianao fa amin'ny andro fitsarana ny tsirairay avy dia tsy maintsy ianao tatitra ny teny foana izay nolazainy ny teninao ihany no tsarainanao ka hanambarana na meloka ianao na tsy meloka ny teny foana dia teniteny foana tsy misy fotony na teny tsy tandrina ary ireo rehetra ireo dia mifanohitra amin'ny toetrany jelina takatro foana aloha hatramin'izay le hoe tsy maintsy adinina amin'ny lainga be na famarinana be ny lazaintsika fa le hoe ny teny rehetra dia inona zany ny atrehako eto raha faharetana mazava be ny lazainy eo ampitenena ny taolo ny valisoanao dia miankina amin'izay ny lazainao na ataonao tsy ny teny sy ny asanao ihany no tsaraina fa ny antony mandrisika izay tao ambadika ireny ho tsaraina amin'ny fisainana izay tianao koa ianao aza diny mihitsy fa ny fitsarany jelina dia marina mitsara ny saina sy ny fo izany mahatonga anao taitra mahita ana eto ambony seza fiandrianana ny fitsaranao anaty inona araka ny zava-bitako tany andela fa ny fitsarany jelina tsy hany mihitsy ho hitanao eo ary ange zany e ho hitanao mazava tsy ho ela koa ny anankiray miandry anao ary ny mpanjakanao sotre raha ty tena anjaranao raikehitrina mijoro anatrehan'ny seza fiandrianana za kosa hiandry eto jelina hanjakako ianao moa zany no mpanapaka ny oloko tao andela moa ve mendrika hipetraka eo amin'ny seza fiandrianana ty afabela ianao isa rakidrara bolina firy no voasariky raha ty tena tao amin'ny fanjakana 7 firy kosa no isan'ny bolina voasariky raha faharetana ao amin'ny fanjakako 5 mahery tompoko fa ahoana zany izy nge ka sekretera izange be ny tanàna tsy milaza hoe firy no voasarika ao fa firy no voataonanao ho amin'ny fanjakako ingapapirisika ilay mpampianatra anao taloha na etry moa zany no etsona azy aty zao izy dia nasarika olona maro noho ianao kory azy nefa kely dia kely ihany no voataona no amin'ny fanjakako izany no mahatonga anazy tsy ho mpanapaka ny tanàna ny fisarihana izay maharitra ity seza fitsarana ity dia izay mifanaraka amin'ny fombako sy ny fanjakako i raha faharetana nanome ny sekoly tampifaliana ary nafohy vola sy nafohy tamin'ny alalan'ny fanompona izy ka ireo rehetra nandray tombotsoa tamin'ny asa fanompona nataon'ny sekoly dia tombondahany ho azy nefa za koa nge mba nanome ny sekoly ny fandraisanao anjara dia nasesiky ny fitiavan-dera sy laza
koa efa noraisinao tany andela ny valim-pity setriny zany raha faharetana kosa nanome tampitiavana mba ho amin'ny fanjakako ary koa fitiavany olona lehilahy iray zao raha tsy mifahatrovana izay voataonany dia nanompo ahy ary nasarika olona narivony ho an'ny fanjakako izy evanjelistra moa no anarany aty ireo olona izay natsangany dia lasa tombodany ho an'ny kontona faharetana satria izy no hitarika io olona io anompo ahy sy nanohana ny sekolony aviany tadidiko raha tsy mifahatitrovana fa tsy fantatro mihitsy fomba maro no nataony rafaharetana ny sariana olona tao endela mba ho amin'ny fanjakako zavatra kely maromaro no mitambatra lasa konty lehibe tamin'ny fomadio sy tampitiavana no nitondrany olona tsirairay avy nalala tanana izy tamin'ireo mahanitra tsy azo nozongozonina tamin'ny fahamarinana izy koa ankehitriny raha ty tena fotoana izao anomeza-tatitra anao amin'ny fitantananao mara zany fa efa tsy zany ntsony aloha za zao efa afaka kely tamin'ilay fitiavantena kosa efa mba mangorakolona zany ay ak zany kay nahatonga anao mikarakara combinaison ho an'ny mahantsa io zany mihitsy ka tena mialohan'ny fividianana tao am-pianarana mihitsy zany mihitsy ka okaloha tsy haiko aloha hoe fa izao indray aloha dia tia mahandro sakafo foana mahandokafa restaurant vitanao zany miaraka amin'ny fahendreny zay okaloha iny kosa zavatra tsara mba vitako fa raha fa kely iny kosa mba nety tsy maintsy atsika ry amin'ny voatra ireo raha misy mifanena amintsika dia tena aza mitenteny zany sotro niaraka taminareo ty tena adiniko iny ko ao anatin'izany ho fitsinjovana ny mahasoa ny fiarahamonina sy ny mponina izaho dia mifidy ho an'ny orinasa fivarota-kazo raha ty tena hitako zao ny zavatra tsara nataonao tamin'ny anarako ankehitriny ifarana ny fotoam-pitsarana ry zanako ary hitako fa betsaka tamin'ny fiainanao no nasesiky ny fitiavan-tena fitiavan-daza ary ny fikatsana ny tombotsoany tena manokana ka izao no fitsarako Jelina tokoa mifona mendrikely isazo mandritra ny androm-piainako aho ny tanàna olo ny mendrika efa nandany be aho kanefa kely ny mba vokatra tamin'ny talenta sy ny andraikitra nomenao aho miangavy re aho miangavy ny famindramponao Jelina fa antony fa tsy misy na inona mendrika ahy ao amin'ny bokyny fiainana ve ny anarany raha ty tena eny ry mpanjaka raha ty tena ianao dia mpanomboko nino ahy ianao ka nanaiky aho ho tompo eny fa na dia nandany foana azy ianao tiky ianao tompoko ary ato no andaninao ny androm-piainanao sisa ka tonga soa atao mifanjakako ahoana eny ary mpanjaka isaotranao amin'ny famindramponao tena fitiavana tsy takanoisaina ho ahy izany raha ty tena tsy izay anarana izay intsony no iantsonanao fa indro meko anarana vaovao ianao ato amin'ny fanjakako ianao dia antsona hoe ratsotsotra efa nanomana fitoerana ho anao any amin'ny tany marinao ka ny asanao dia mpanajary tsy hanapaka ity tanàna ity akory ianao fa hanampy ahy hanapaka toerana hafa manapaka miaraka aminao tsy ho pitarika ao amin'ny tanànany hafabela akory ianao kanefa tahaka ny mponina hafa eto amin'ity tanàna ity ihany dia ianao zany no hanampy ahy hanapaka amin'ny akapobe ny anjara asanao mazava dia ny mitarika ireo mpanajary tany rehetra manerana ny tanàna misy roapolo aty amin'ny kontinantany Bengila misaotra tompoko andao miaraka amiko ianao ity voankazo ity avy amin'ny hazonaina raisoka any tena tia ny sakafo matsiro indrindra amin'izay efa nandramako ohatrany hoe lasa miamazava sy miamadio zany ny saiko sy ny foko
ty zany le azonaina voalaza ao amin'ny hôpitaniana Ntolo. raha tsotsotra mitodika jereo ireo ny fianakavianao. eny raha tsotsotra tsapanao tsara angamba ny atao tsy saiko mahakasika anao, fisainana mandray ianao, ifaly aminao, afinaritra ny fiarahantsika manomboketo. misaotra anao mpanjaka jeliny, misaotra anao. mitsangana raha tsotsotra, tonga soa zany. miaino ny olona manaraka tsona eo anatrihan'ny fitsarany Jeline mpanjaka lehibe ao amin'ny efitrano fitsarana dia ingavo fitaka. za zay janiny ianao ka marina ny ianao zany mihitsy tsy haninona misaosanao regadava zay vao lasaratsara ingamatsiny ianao io mpampianatra taloha marina misaosa amin'ilay fanjaisana tompo. ahoana ringa vovitaka ye lasy zany sity zao. efa ariva izy zany. oka aloha tsy mety raha janona eto ilay tantara, tiako ho fantatra inona no nitranga tamin'ny ngavofitaka reradava raha tsara. aza ataonao an'izany kosa moa ny namany. ngamatsilo petera mety hoenjana be aminao ny ampahany farany amin'ilay tantara e. tena azonao antoko hoe fa ho zakanao no miaino an'ilay izy. zaho nge mpanao gazety atanina dia alefaso eny ary vo meko anao mitoendry io no efitrano lehibe fitsarana, toerana isehon'ny fandresena lehibe nefa isehon'ny fandringanana mafindrindra, toerana fidiranao afabela io nefa koa toerana amoana olona makany amin'ny tanàna aolo. efa lasany ny ray amin'izy dimenada ary mbola misy telo amin'izy ireo no tsy maintsy hijoro anatrihan'ny Jeline. andona ny ainy tokoa ny zavatra izay hitranga mingavofitaka reradava ary raha tsara sitrapo, samy anana ny anjarana izy ireo ary akoatr'izany dia anakoako mandritra ny mandraka izay.